Nanomboka ho malo no nanatanterahana ny Afrika Code Week izay anokarakarain'ny chemizana ny matematika informatika science appliquée entina anampiana ny tanora amin'ny toy ny fiainany sy izay lalam-piofanana ho arahany ny asa tiany atao ny tena tanjona ao anatin'izy ity. Ny ankamaroan'ny vahoaka eto Madagasikara tokoa mantsy dia saika tanora ararony loatra izy ireo raha ampiana eo amin'izay sehatra izay. Ankehitriny dia miamandro soatra ny teknolojia kanefa mbola maro ireo tanora no mbola tsy mafe azy, indrindra indrindra ny informatika. Noho izany ny MISA na ny matematika informatika et sciences appliquées dia nikarakara atrika azy Africa Code Week izay nitanterahana nanomboka omaly teny amin'ny sainte famille Mahamasina mba hahafahana mampita amin'ny tanora izay tokony ho fantatra sy ilaina mahakasika ny informatika amin'izao vaninandro iainantsika izao. Ici, la maison est un jeune de 13 à 18 ans. Ni en tout cas, nous sommes des équipes. Pour la petite, nous avons fait un travail de l'automne. Nous avons fait une orientation, une informatique et l'équipe va faire un peu. Natao ity hetsika ity mba hahafahana ihany koa manoro an'ireo mpianatra ny asa izay azony atao any aoriana toy ny developer web. Isan'ny niara-niasa tamin'izy ireo amin'ny fanatanterahana ity hetsika ity ny tambazotra Telma. Telma moa izany dia marihana fa hatramin'izay dia niara-niasa tamin'ny MISA. Dia izay niaro MISA tamin'ity tranotoraiko ity karakara ny Afrika Kodriky dia mivolona foana hatrany izy nanampy anay. Ny Telma izany dia miassure ny resaka logistika anay. Hatreto dia mbola eto Antananarivo no hanatanterahana ny Afrika Code Week fa manantena izy ireo ny mba hiparitahana izany eraky Madagasikara.